Manolotra ny araba tomboky lasy tomboky vavy tonga soatao anatin'ny fandaharana lalino izay vokarin'ny sampana fampalalamba vaovaon'ny Kolo TV FM. Raha isan'ireo mpamokatra tantely betsaka indrindra maneran-tany Madagasikara taona vitsy lasy izahay niova tanteraka izany ankehitriny. Ny tontolon'ny fiompiana tantely io no hevitra hoentina aminao amin'n'ity anio ity, manasanao ary anarika izany hatramin'ny farany. Izany vokatra nampiavaka ny Madagasikara teo amin'ny tsena iraisam-pirenena nandritra ny taona maro ny tantely. Nanomboka ny taona iraika amby enimpolo sy sivinjato sy arivo hatramin'ny taona enina amby fitopolo sy sivinjato sy arivo. Tafiditra tanatin'ireo firenena roapolo voalohany maneran-tany mpamokatra tantely betsaka ny teto Madagasikara. Raha ny antontanisana vokan'ny FAO na ny Organisation des Nations Unies pour l'Alimentation et l'Agriculture ny taona roapolo sy roa arivo. Ireo firenena eropeana amin'ny ankapobeny no mpanjifa ny vokatra tantely vokarin'ireo mpiompy malagasy. Sy ampiariana hita amin'ireo faritra samihafa manerana ny nosy ny fiompiana tantely ary isany ahitana izany ny eto amin'ny faritra Analamanga. Izy no randrea mananjara haja mpiompy tantely eo amin'ny commune Ambatilaona distrika ny Manjakandriana. Nandritra ny dimy amby roapolo taona ny nanatanterahana ity fiompiana ity ary maherin'ny zato ankehitriny ireo trano tantely ananany. Maro ireo karazana tantely tsy hita afa-tsy eto Madagasikara ary isany mamokatra izany ny eto Ambatilaona. Ny karazana mamy tantely mampalaza amin'ny Madagasikara zany aloha dia ny eucalyptus, dia ao koa ny palissandre, ao ny aolia, dia ao koa zany ny tantely multifleur na multifloral. Io zany a mampiavaka antsika mihitsy le multifloral io satria vitsy zany any avelany no manana an'le multifloral io. Vitsikety any zany ny tena hoe manana an'izy io. Raha ny karazana tantely ety aminay zany zao aloha ny tena malaza ety de tantely eucalyptus avy amin'ny kininina. Izy io nefa de mivolana manomboka volana mai ka hatramin'ny volana septambra ihany misy. De voalany zany le eucalyptus de mandehandrehany multifleur na multifloral. Multifloral indray a manomboka volana novambra, desambra, janvier mbola misy. Mampiavaka n'ity fiompiana tanteliko ity zany sy mampiavaka ny toerana misy ahy eto a de zay ihany zany eto amin'ity faritra misy anay ity no manana le multifloral satria mbola be ala voajanahary zany eto aminay eto a, mbola be ala maniry a. Nahitana fiovany ny fomba fiompiana tantely eto Madagasikara manoloana ny fisian'ireo fitaovana sy teknika vaovao raha ny nambaran'ny mpiompy tantely nanaovana ny fanadihadiana. Tafiditra amin'izany ny fisian'ny vata tantely moderna izay manatsara ny fomba fitrandrahana ny mamy tantely. Ny vata teo aloha zany rehefa ny vatandrazana teo aloha zany dia vata tsotra fotsiny, zany hoe mifangaro atao zany ny zanany sy ny mamy sy ny rehetra. Fa amin'ity zany efa miavaka mihitsy zany hoe any ambany zany ny zanany dia aty ambony ny mamy. Noho ity zavatra ity zany manakana an'le mpanjakany tsy anatodiny ambony. Misy karazany manko ny vata tantely fa ny tena ampiasainay zao dia le tipa langstrofe. Le tipa langstrofe zany ny tena mety aty afovoantany satria le tipa langstrofe somary ivaiva satria afovoantany zany la klasena hoe somary mangatsiatsika. De zay zany ny tena mety. De raha mivokatra azo amin'izy io zany dia manodidina ny any amin'ny 7 litre ka hatramin'ny 10 litre eo zany ny récolte anankiray amin'ny vataray. Ny récolte zany dia arakaraka ny vony. Raha zay ity zao dia mavita récolte eo amin'ny 3, 4, 5 récolte rehefa tena betsaka ny vony amin'ny vataray isan-taona. Misy atelo ireo sokajina biby mandrafitra ny fianakaviam-ben'ny tantely. Samy manana ny andraikitra sahany avy izy ireo anatin'ny vata iray. Isan'izany ny reny tantely na ny reine, ny lahy tantely na ny faubourdon ary ny tantely mpiasa na ny ouvrier. Tsy ny toerana rehetra no ametrahana ny vata tantely raha ny fanazavana. Misy ny fomba raina amin'ny fikarakarana ny tantely ary indray mandeha ao anatin'ny herinandro na ao anatin'ny ray volana ny fanatanterahana ny fikarakarana. Mahatratra 5,000 ariary kosa ny vidin'ny vata tantely iray ankehitriny. Raha toka 2,000 ariary izany miaraka amin'ny reny tantely ao anatiny. Ny reny tantely zany dia misy karazany maro ny faka anazy a.
Misy zany zay a mamokatra reny tantely amin'ny alalan'ny manao le SMAZE artificiel zany hoe misy reny tantely amin'ny vataray zany dia afaka silahany iny a dia mahazo reny tantely. Dia zay koa zany a miara-miasa amin'ny ny olona mpiaza tantely a mpanao sasina tantely any anaty ala. Dia tantely sauvage reny zany a no tamanina dia reny koa zany a azo atao anaty vata tsara mihitsy. Reny tantely ray zany rusy ray zany hoe rainina ray a dia ouvrier be dia be aman'aliny a. De faubourg koa tsy maintsy misy eo anatiny zay zany ao anaty rotsy ray. Ny tantely zany dia tonga somary lavitra any satria tonga hatrany amin'ny 3 km zany ny tantely makamaminy. Nefa raha vao tsy lavitra loatra koa izy zany amin'izay fotoan'izay a de mety reraka izy. De tsara zany a raha mbo hoe takaikaiky zany a ny toerana firemben'ny tantely fakanovona. Toerana tena tokony hipetrahan'ny tantely zany a de toerana tsy de be rivotra loatra. De toerana azo masoandro tsara raha ti afovoantany. Fomba fikarakarana azy zany a de ampirehetina zany a ty amin'ny fimoary ty. Zavatra maina zany no ampirehetina an'izy ty ao na mololo mety na ravin'akondro maina. De mirehitra zany izy ty a de asetroka setroka eto amin'ny vavany eto amin'ny vavany tantely. Ny tena tsara zany a manetroka azy eto de lana amin'izay zany a eo amin'le vavany tantely a fa tsy azo jorona tsony zany a eo amin'le fivoasy fidiran'ny tantely. Izay zany anao vao manao ny fikarakarana ao anaty vata tantely na ianao amin'ny kontrôla tsotra na ianao andrava. Tsy ny mamy tantely ihany, maro karazany ireo vokatra azo avy amin'ny fiompiana tantely. Vokatra be dia be zany tokony ho azo amin'le trano tantely. Misy zany savoka dia misy ary atao hoe gelée royale ihany koa, misy atao hoe propolis, misy atao hoe pollen. Io mihitsy zany zao ny ilana amintsika satria tsika zany mbola tsy mafea maka an'ireo vokatra hafa ireo. Fa nytsika zany dia savoka sy mamy tantely ihany zany no mahanantsika nefa eny an-dafy zany a misy ny mpiompy tantely zany dia efa maka an'le hoe gelée royale, maka propolis, maka pollen. Nefa ireo zany a tena lafo bidibe daholo ny vidin'ireo a. Dia tsika zany amin'izao fotoan'izao a vao manomboka tsikelikely a miditra amin'ny fakanan'ireo a. Fa ny olana antsika mikely fotsiny a le fitaovana mihitsy zany a mbola tsy manana fitaovana tsika akana an'ireo karazana vokatra. Mora hivelarana ny fiompiana tantely ary mifampiakina amin'ny fisian'ny tontolo iainana maitso ny fanatanterahana izany. Ho an'ny eto Madagasikara, ny faritra Vatovavy Finany sy ny faritra Morony Manino isan'ireo mpamokatra tantely betsaka indrindra. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny faritra Diana, izay mamokatra tantely 257,800 litatra. Ny faritra Menabe izay ahitana mpiompy tantely miisa 400 ary mamokatra tantely 520,000 litatra. Hatrany amin'ny 500,800 litatra kosa izany ho an'ny faritra Boeny izay manana mpiompy tantely 370,000 ary 4,879,700 litatra ho an'ny faritra Matsiatra Ambony izay ahitana mpiompy tantely miisa 78,000. Raha ny antontanisa avy amin'ny ministera tompony andraikitra. Ny eto Madagasikara dia arahantsika mahafantatra tsara fa ny fiompiana tantely a dia tombony lehibe ananan'ny firenentsika ny mapety an'izany fiompiana tantely zany a. Faritra rehetra zay mety misy a eto Madagasikara koa satria ny tantely dia arahantsika mahafantatra fa izay zava-maniry rehetra ka ahafahany maka an'ireo tsiro ahafahana manorina an'izany tantely zany a dia azo ampiasaina avokoa. Anisan'ny zavatra tena mbola azontsika rehetra trandrahana mihitsy izy io satria na ny tsena ny ivelany arany a dia tena hoe mbola afaka hidirana tsara mihitsy satria ny tantely a amin'ny ankapobeany izy aloha zany efa karazany ohatrany hoe efa biôlôzika foana ihany, vokatra biôlôzika foana ihany fa satria tsisy zavatra aminy mihitsy fa zavatra zava-maniry ny malain'ny tantely. Io ngamba ny hitako hoe raha samy fiompiana io zany anisan'ny hoe mba tsy de tena mila hoe fambe hoe ngezabe nefa afaka manao zavatra tsara maromaro ianao satria na ny tranony raha azo amboarina de efa ianao mividy an'le andia tantely. Efa eto amintsika efa misy ihany kosa aloha maromaro ny mivarotra an'ireny andia tantely ihany de mipiditra. De eo koa moa zany anisan'ny hoe tsara atao miloa ihany aloha raha sendra tsy misy le toerana hoe mba mamboly hazo fihinamboa ianao, mamboly kininina. Ao anatin'ny fampivoarana ny tontolon'ny fiompiana tantely ny fampiofanana ireo mpiompy anaraka ny teknika moderna sy ireo fitsipika samihafa amin'ny fiompiana ahafahana mamelanja ny vokatra tantely indrindra eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Raha hiditra amin'le sehatra aloha zany a de tena efa
tena farany efa sy mora satria efa be dia be mihitsy izany ny sehatra manohana an'ilay mpamokatra. Atreto aloha izany a ny hita dia tsy maharaka ny filana mihitsy a ny vokatra Tantely an'ilay ara-pahasalamana. Misy any ny Tantely fa Tantely le hitanareo ilay alairaina fotsiny anaty ala ny famoahana an'ilay mamy tsy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana takian'ny tsena. Tantely ny tena mbola sady tsy nataony tsy nyonfo. Mba mahafantatra bebe kokoa mikasika an'ilay izy izany satria ianao raha ohatra hoe iompiompy fahatany any a tsy fantatra akory ilay hoe ahoana sy ahoana mikasika an'ilay izy. Amin'izao ka aloha mba hoe tena feo sady iompy a no mba hoe anitatra mety aoriana raha ohatra izany mitatra ilay izy a dia mety anao fitadiavana. Tsika izany amin'izao fotoana izao amin'ny lafin'ny fanondranana dia efa manondrana antsika satria efa mivaha izany a le resaka ambaripoa dia tsy fahafaha manondrana. Fa ny olana kely amintsika fotsiny amin'izao ilay ahondrana indray izany a tsy dia ampy satria mila tena amataony maromaro izany indrindra fa ny tsena eropeanina. Kalitaon'ny Tantely eto amintsika izany a azo lazaina hoe karazany tsara raha manaraka an'le norma izany ianao. Misy le fitaovana atao hoe refractometer izay ijerena ny tahan'ny rano ao anatin'ny mamy Tantely. Dia ny mamy Tantely izany raha vao ohatra hoe matoy tsara izy a dia tsy tokony mihoatra ny 15% ka hatrany 18% ny tahan'ny rano ao anatiny. Miankina amin'ny faritra angalana sy ny karazan'ny vidina Tantely amidy any an-tsena amin'izao ofisin'ny valana aretina izao maro ireo mpanjifa ny Tantely raha ny fanazavana. Tantely izany izao mandeha dia mandeha mihitsy satria tena ilain'ny olona amin'ny anaovana an'ilay ady amin'ny fiaretiny ity. Izao misy karazana izy eto, misy a ny 5000, dia ity a 1000, dia ity a 2000. Avy any Ampotony mihitsy izany miakatra dia tsiretsy hoe mampiakatra izay. Teo aloha izany izy izao 7000 sy 1000. Dia izy io izany izay lasa 2000 ndray. Izao izany ilay misy aretina mahazo an'ilay Tantely dia ohatra ny hoe vitsy ilay Tantely amin'izao dia sarotra be nahitanao an'ilay Tantely pura ohatr'izao. Ndehandeha kely izy izany izao amin'izao amin'ilay misy an'ilay aretina dia mitady an'ilay Tantely tena pura ny olona ampiasaina. Mpihinana sy ilay mpampiasa any an-trano izany aloha ny tena vidy e, fa tsy dia tena misy hoe paka maro na ohatr'izany. Any nenay mantsiny tsisy amin'ny litre fa fefany daholo izao namidinay. Ohatrany hoe anatin'ny herinandro izay mahalany 5 litre izany izay fa mitsinjaranjara amin'ilay fefany. Arak'izany, ho fitandrona ny fahasalamana sy ho fanamafisana ny hery fiarovany ny vatana, indrindra manoloana ny valina aretina amin'ny ankapobeny no ampiasain'ireo mpanjifa ny vokatra Tantely. Taloha izay aloha fampihinana telefaony e, atao amin'ny mofo, atao amamina dite sotran'izany, fa izao izany izao ampiarahana amin'ilay singa isan-karazany sakamalao citron sy poivre noir izay izany mba hoe ampiakatra ny hery fiarovana. Amin'ny vidy 1 litatra dia izay mahalany azy eo dia manampy indray a manaraka. Raha aminay ao an-trano aloha any amin'ray volana sy tapany any hoany izay voalany satsy atao hohanina be dia be fa rao raha isotra isan'andro. Raha ohatra mamanamamy dite dia 1 volana izay. Inona daholo moa ireo singa hoentin'ny Tantely a? Voalohany aloha dia ambony ny tahan'ny kaloria na le hoe angovo ao anatin'ny Tantely. Betsaka izany ny glucide satria misy fructose ao izay sucre afa amin'ny zava-maniry izany ao anatin'ny Tantely. Misy ihany koa ny potassium. Ny Tantely a manana ataontsika hoe asa manokana na le hoe effet prébiotique izany satria ny Tantely dia anisan'ny manadio. Eto ihany koa dia tsara tsidika fa avy amin'ny fihinanany Tantely ireo a hanitsy ny voninkazo sy ireo zava-maniry maro isan-karazany dia tadidio fa ny Tantely dia manana ataontsika hoe antioxidant izany hoe ireo antioxidant ireo le miaro antsika amin'ireo aretina maro isan-karazany ary manatsara ny hoditra, manatsara ny fiasan'ireo sela amin'ny vatantenan'olombelona. Izay ankilany mampisy fiatraikany ratsy eo amin'ny lafin'ny fiompiana Tantely ankehitriny ny fiovaovan'ny toetr'andro sy ny fahasimban'ny ala vokatry ny doro tanety. Eo ihany koa ny fisian'ny vaharoana hanomboka ny taona 1800 teto Madagasikara izay manimba sy mamono ireo Tantely anaty ruche. Ankoatra izay, olana ho an'ireo mpisehatra amin'ny fiompiana Tantely ihany koa ankehitriny ny fiakaran'ny vidin'ireo fitaovana ampiasaina amin'ny fikarakarana sy ny fitrandrahana ny vokatra azo avy amin'ny Tantely. Ny fiovaovan'ny toetr'andro izany tato anatin'ny roa taona teo eo a
hita mihitsy napihana vokatra tantely. Ny ala koa zany a miripaka, ny orana koa zany tsy de misy. Aloha zao zay a mavokatra tantely hatrany amin'ny 2-3 litre zany a isan-taona. So zany ny vokatra tantely tena latsaka be an'izany, any amin'ny 800-700 litre sisa. Kabetsahany fitaovana ampiasaina zany any amin'ny 80% any a dia avy any ivelany daholy. Dia ireo fitaovan'ireo zany a somary lafolafo satria raha malala koa moa zany nidina be zany ny sandam-bolantsika dia lafolafo. Misy mivaro ahy, io moa zany tsy afaka tsony io fa tsy maintsy mampiasa fanafody. Io moa ohatra ny parazita kely izay miady amin'ny tantely a, tafiditra ao anatin'ny toa tantely le izy dia miady amin'ny tantely ary mahafaty avy hatrany a ny tantely. Tamin'ny vonitranga tokoa io a dia tena tonga dia nidina be avy hatrany ny seampiariana. Zavatra anankiroa no azo atao iadintsika amin'io aretina io. Voalohany indrindra dia ny fampiasana ny fanafody izay fandresahana teo hoe iarahana miasa amin'ireo mpiara-mombonantoka moa zany a ny fanafarana azy ireo. Efa misy ny mampiasa fa izy io fotsiny zany mila fitandremana fampiasana azy satria ny mba hisorohana hoe tsy hisiny ny fanafody iny a any anatin'le vokatra izay ataontsika. Dia eo andanin'izany a tsy mitsahatra ihany koa nefa zany a no fiaraha-miasa avy amin'ireo centre de recherche dia efa misy ihany koa zany a ny ady biôlôjika izay atao iadiana amin'io aretina io a dia ny fampiasana ny zava-maniry a izay misy eto amintsika. Malohan' izany, nisy ny paikady napetraka ny teo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono ho fampiroboroboana ny sehatry ny fiompiana tantely amin'ireo faritra samihafa manerana ny nosy. Tanjona amin'izany ny fampiakarana ny vokatra azo avy amin'ny tantely sy ny fanatsarana ny kalitaon'ny famokarana ahafahana mitondra izany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Fanentanana an'ireo mpiompy rehetra mba mpitombo ny vokatra amin'ny alalan'ny fakana an'ireo trano tantely moderna sy mba ampiasana an'ireo trano tantely moderna ireo satria rahantsika malala tsara fa hatreto aloha dia mbola fomba fiompiana tantely nentim-paharazana sy tsy dia azahoana vokatra betsaka loatra noho ny tanterahana. Iny paikady manaraka ihany koa dia ny fametrahana an'ireo ivotoerana famokarana an'ireo reny tantely mba hahafahana manaparitaka an'izany avy eo amin'ireo mpiompy maro isan-karazany manerana ny nosy. Fiakarana an'ireo velaran-tany ambolena an'ireo azo fakana mamy na le hoe plante mellifère mba hahafahana manampy an'ireo tantely amoaka vokatra tsaratsara kokoa sy maromaro kokoa eo anivon'ilay trano tantely. Ny fampiakarana ny famokarana an'ireo vokatra voajanahary na ilay antsoina hoe produit bio mba na eto amin'ny tsena anatiny io a na indrindraindrindra amin'ny tsena ny ivelany ary indrindraindrindra ihany koa ny fanatsarana sy fampiakarana ny fampidirana vola vahiny amin'ny alalan'ny fanaovana ny fanentanana an'ireo mpamokatra hiditra hatrany a amin'ny fanondranana ny vokatra azo avy amin'ny fiompiana tantely. Eo anatrehan'ny fisian'ireo mpanao osoka ny vokatra tantely izay manimba ny tsena ho an'ireo mpiompy, misy ny fepetra noraisin'ny tompony andraikitra amin'ny fampanarahan-dalàna ny famoahana ireo vokatra tantely ireo. Ny fisian'ny osoka zany a dia tsy mitsahatra miady ary misy zavatra vitsivitsy napetraka iadiana amin'izay. Voalohany indrindra zany a dia ny fanaovana codification an'ny ruchet zany hoe ny tompo tantely a tsirairay zany a efa nisy nyfanaovana an'io fa tena ezahana soamafisina dia ho asiana numéro daholy izy ireny a mba hahafahana mamaritra zany hoe ity tantely ity a dia avy aiza aloha. Dia rehefa avy eo rehefa fantatra hoe hita zany traçabilité any tantely anankiray a dia afaka mandray andraikitra amin'izay zany hoe averiny tantely a misy osoka iny a inona no fepetra tokony ho raisina aminy. Zavatra faharoa ihany koa de le fampitomboana ny fananganana an'ireo centre fanangonana sy ny fivarotana satria zany a raha ohatra ka hoe mazava tsara ny lalana ny fivoahan'ny tantely a
dia niena avy hatrany a ireny fivarotana Tantely osoka ireny ary eo tsy ny resaka hoe osoka amin'ny resaka Tantely ihany a fa na ny resaka conditionnement an'ilay Tantely ary dia zahana ihany koa any amin'ireny tobim-pivarotana ireny a mba hanara-penitra ihany koa. Dia ny fahatelo a dia ny fampivondronana an'ireo mpiompy. Rehefa mivondrona ny mpiompy a mora ny mametoana azy ireo a amin'ny lafiny rehetra ary indrindra indrindra mba hahafahan'izy ireo mifampifehy ihany koa eo amin'ny famokarana izay ataony. Arak'izany tafiditra ho seham-pihariana malalaka raha ho any eto Madagasikara tsy ny sehatry ny fiompiana Tantely mifampiakina ny fanatanterana ny fiompiana Tantely sy ny fikajiana ny tontolo iainana ary tombo ny fisian'ireo harena voajanahary toy ny ala izay mampiavaka ireo vokatra Tantely eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny fanatrarana ireo tanjona amin'ny fampivoaran'ny sehatry ny Tantely amin'ireo faritra samihafa sy ny ezaky ny fanarahana ireo fenitra fiompiana no antoka hafahana manome lanja indray ny vokatra Tantely eto Madagasikara. Izay ihany koa tompoko lasa tompoko vavy no entinay mamarana izao fandarana izao ankasitrahana enao tany an-tokantrano naraka izany hatramin'ny farany. Azonao atao ny mijery ity fandarana ity ao amin'ny trano kala tv.kolo.mg na maneho ny hevitra ao amin'ny pejy facebook ny vaovao kolo tvfm. Azadiny fa mbola anatin'ny ady amin'ny covid-19 isika toy izao hatrany araka izany ny fananjana ireo fepetra sakana anaovy ny ary vavahorina ary manasatana na matetika ajao ny elanelana ray metatra veloma tompoko.